Inona marina moa ny zavatra misy eny amin'ireny le taxi, eny amin'ireny le bus mi-circule ireny? Satria araka ny jerevanareo tsara fa misy fiarakodia ohatra rehefa mandeha dia mangozohozo ohatran'izao, misy maloto ny sezany, misy tsisy jiro, dia ho asehonay ny mpanao gazety izany inona marina moa ny zavatra mitranga ary inona ny fanavaozana ho entin'ny commune urbaine Antananarivo sy ireo partenaires-ny amin'ity resaka transport en commun ity. Farafahakeliny eo amin'ny 350 eo izao ny fiaran'ny fiarakodia efa voarainay, voatery nosintomina izany dia nojerena akaiky satria tena hitanay fa be dia be mihitsy ireo taratasy izay tsy mandalo akory ary amin'ilay contrôle visite technique fa ohatran'ny mandalo poste dia dia izay. Misy ny tsy miasa aloha dia misy ny fourrière dia misy tsy tsy miverina aminy licence raha tsy vita ny tomobile-ny dia ho hitanareo anatin'izay le ho hitanareo anatin'izay lalàna izay rahampitso fa misy zavatra be dia be mihitsy izay tsy arahan'ny taxi intsony nefa mbola lalana velona ilay izy. Ohatra amin'izany fotsiny hoe ao anatin'izay lalàna izay dia misy soratra mazava tsara hoe tsy maintsy tsy maintsy misy soratra hoe taxi ny varavaran'ny taxi. Izany izao dia efa anisan'izany. Mba hialana amin'ilay hoe beige crème daholo dia tsy fantatra intsony ny ny mpijirika sy ny tsy mpijirika no tena izy ao anatin'ireo fa aleo hiverina amin'ny laoniny dia aleo ireo matihanina amin'izay mba hahazo ny anjara masoandrony.